Fifaliana hatrany ny mpanaraka ny pejy Hajaina eto amin'ny pejy RJL. Iarahanareo aminay mirahalahy, izaho Ramanantombontsoa Jean Luc, RJL moa izany ny fanafohezana azy, ary Mostanina Rabetselonina. Tsy asabotsy akory anio fa andro andavanandro kanefa araka ny efa fiteninay foana eto amin'ity tolona ity, satria tolona izao zavatra atao izao fa tsy fialam-boly, dia rehefa misy vaovao maika sy misy zavatra mila ifanentanana dia miditra manao live spécial zay, spécial satria hoe miavaka amin'ny andavanandro. Ny andavanandro moa raha ny marina hoe isaky ny asabotsy e. Iny a chronique anay mirahalahy efa mahazatra anareo ny manaraka azy a, de izay zany. Ka eto dia tsy hijanona ela tsika fa Tsy lava ity androany ity fa izay ventin-dresaka no ihazakazahana. Lohateny efa nomena antsika hatramin'ny maraina hoe coup d'Etat institutionnel en cours à Madagascar, izany hoe efa en cours fa tsy hoe eritreretina na ahiahiana na mety fa efa misoko mangina, saingy isika moa dia taritina mankany Majunga kely mba ho varimbariana any Majunga any, mitovy ohatran'ilay nitranga tany Tuléar, ny sasany manao tsapiky tany Tuléar dia nefany maniraka olona any ambadika any manao zavatra hanerena olona, mahalala an'izany tsara ilay olona responsable an'izany, fomba fanaon-dry zareo foana io, rehefa misy zavatra ataon-dry zareo dia asiana événement en parallèle mba hahatonga ny attention ny olona tsy handeha fa le izy efa misoko mangina ka ny anjaranay eto dia ny manaboraka an'izany amintsika mpanaraka ny pejy sy indrindra indrindra ianareo izay manomboka eto moa zany dia tsy hoe mpanaraka ny pejy intsony fa izay nareo manaraka ny mouvement fanorenana miabo zay zany zao mila mizatra an'izay amizay tsika dia zay ny antony hihaonanay aminareo eto androany dia zay no ela fa inona ny vaovao Moustane zarazarao amin'ny namantsika eto amin'ny mpanaraka antsika eto amin'ny fanorenana miabo ty resaka mahafahapana amin'ny assemblée nationale kotrokotroan zalahy ty inona ny tena tetika zareo fa inona ny zavatra ho ataony amin'ny HCC ao tonga de omena anao ny fitenenana. Faly miarahaba anao Pasitera ary faly miarahaba isika mpanaraka ny fandaharantsika matetika. Alohan'ny teniko moa miarahaba ny namana rahalahy rehetrarehetra silamo izay tratran'ny fety androany an. Ary niarahaba koa moa ny kristiana rehetrarehetra izay tratran'ny fetin'ny pantekôty iny vita iny an. Tsy hoe tampotampoka moa ilay vidéo-ntsika ity androany fa efa nieritreretina atao ihany izy ity talohan'ny zavatra lasa officiel fa noho le hoe nisy le fetin'ny pantekôty an. De tsika moa niteny hoe aa aleo aloha tsy hiteny fa hajaina ny mpivavaka rehetra rehetra de androany moa mbola najaina koa ny fivavahana ray an, nefa mihazakazaka ny toe-draharaha ny zava-misy eo amin'ny firenena de manahirana ihany koa ny tsy hiteny. Efa nangataka 2 andro antsika de lasa nihitatra androany moa ilay izy fa tsy maintsy miteny zany tsika e, n'inon'inona ny trangan-javatra misy a, rehefa mitondra marary amin'ny firenena de voatery tsy maintsy miteny tsika pasitera. Raha misy moa firesantsika eto matetika hoe nisy coup d'etat ve, tsy nisy coup d'etat ve tao à Madagascar? Zay foana ny niverimberina, de rehefa avy eo interim ve sa transition ve sa de resabe koa iny teo amin'ny raharaham-pirenena. Androany an, manamafy ny zavatra notenenintsika le izy ary tiako ho interpellena ihany zany an, ny filohan'ny institution anankiray zay nanendrikendrika zay nanendrikendrika enao moa pasitera miala tsiny hoe mandainga zao de rehefa avy eo moa tsy mbola nanao coup d'etat zany olona demokraty. Androany mampametra-panontaniana hoe rehefa niteny isika de hoe ametraka requête any amin'ny HCC a, hoe requête populaire. Talohany atsika ametraka an'izany moa de efa nametraka koa i honorable i Antoine zany a. De ny mahagaga le fait zany jerentsika hoe au moment nivoaka tokony andeha rapitso zany iny fitsarana an'iny requête iny, amoaka décision an'iny requête iny tokony rapitso zany. Tampotampoka eo a, ny Assemblée nationale zany a analany haut conseiller ny ao anatin'ny HCC. De mametraka fanontaniana ihany isika, pastera, satria mialatsiny ataontsika hoe mametraka fanontaniana fa tsy mi-accuse olona, satria tamindray mandeha iny moa ianao nametraka fanontaniana fa tsy mety tsy ny précisenao hoe fanontaniana apetrako izy ity, de lasa nataon'olona nanao accusation ianao, pastera. Androany mametraka fanontaniana ihany izahay hoe amin'ny maha demokraty an'le filohan'ny andrim-panjakana ny ametrahantsika fanontaniana: inona ny lalàna mametraka ny hoe rehefa misy au moment misy contentieux any amin'ny HCC hosoloana ny membre ny HCC tampotampoka eo? Tsy midika ve zany manamafy ilay hoe ahiahitsika amin'ny zavatra tsy tokony andehanany? Misy olona manko miseho hoe super président izy ao Madagasikara, dia jabahany asan'ny exécutif, de jabahany asan'ny pouvoir judiciaire. De androany a tampotampoka eo a hosoloana ny haut conseiller ao amin'ny HCC, nefa rapitso io ihany a tokony amoana ny didy mikasika an'le hoe requête mitodika amy vahoaka malagasy hoe io ve ny zavatra ny olona ho atokisanareo hitondra fanovana, nefa izany manipulation izany no noentsika nanenjehana ny fitondrana teo aloha raha nanodikodina ny voka-pifidianana, ny valim-pifidianana ny teo aloha? De androany io HCC izay nanome an'zareo fahefana, tsy ny vahoaka nanome an'ireo fahefana, aoka zava tsika moa mbola tsy hiditra any amy détail hoe tena nisy tolom-bahoaka marina ve, satria raha jerena ny tantara tsy tolom-bahoaka, tolona ny affaire sociale nanombohan'le zavatra de lasa fanonganam-panjakana. Io HCC io ihany natokisana ny hoe nanomen'ireo fahefana. Androany a ahiahiana le HCC satria efa betsaka loatra ny olona mitaraina tonga tena isaorana ihany moa ny HCC raha nandray an'ireny requête reny, satria mety maheno ihany zareo hoe tonga ihany ny Fanahy Masina any am'zareo ny ahiahim-bahoaka, ny olana ny vahoaka malagasy. De io ny atahorany sasany, de mety tsy ho voafeny intsony zany a ny membre rehetrarehetra ao anatiny io HCC io a. De zay ahiahiana zany a mila esorina aingana sao de mamoaka zavatra tsy tokony avoaka amin'ny atiavan'ny zalana azy. Zay ahiahy a tsy havanana. Faharoa manaraka an'izany a, ny point tiako tsindrina, satria naverimberin'ny filohan'ny izy moa tenenana anazy hoe refondation, ny PRRM ozy, HCC ozy tsy afaka ongana za, tsy afaka ongana izahay, ary tsy afaka ongana koa ny Assemblée nationale. Inona zany ny pouvoir ny Assemblée nationale anongana ny membre HCC izay nametraka ianareo a eo amin'ny fitondrana? Izay nanamafy ny fitondrana eo am-pelatananareo. Midika ve zany efa manomboka ny tsy mifankatoky sa hoe misy ray tao ambony tao izay tompon'ny fahefana tao anatin'le HCC izay nahazo vola? Honohono henontsika iny Pasitera, mbola tsy navoakantsika satria tsy misy preuve concret moa hitantsika. Nefa tsy nizara tamin'ny namana. Za manko ny resabe nandeha. De tao nisy disadisa hoe esorina tsy esorina, saika esorina ihany ny filohan'ny HCC tamin'izany. De raha tsy nisy moa fandefasana miaramila haingana avy tany Iavoloha, mety niongana ny président HCC tamin'izany fotoana. De androany io fa manomboka miahiahy izy samby izy eo de manao ny tsy fanao ny Assemblée nationale izay efa tokony noravana hatramin'izay. Eo tsika ny ametraka fanontaniana hoe ireo ve olona nieritreretintsika hitondra fanovana ao amin'ny firenena, de ireo ve androany ve masaha miteny ve ianareo mpanao politika rehetrarehetra hoe hihiditra hanomana fifidianana madio mangarahara accepten'ny olona rehetrarehetra ny valim-pifidianana hivoaka eo? Eo no nahatonga anay hoe miteny androany hoe tena efa tsy fitsinjovana amin'ny vahoaka sy ny firenena malagasy intsony ny zavatra katsahanareo atao. Tsy tenenina ny fanenjehana isan-karazana, ny menace mahazo an'ireo mpitsara ireo hatrany amin'ny ankohonana, ny vady aman-janaka mahazo menace, tsy mahasahy miteny. Hitantsika moa iny Pasitera na requête nataontsika hoe sarintsarin'ny requête populaire ho apetraka any amin'ny HCC. Avocat anankiroa no ni-contacter-ntsika, tsisy nasahy andeha hametraka an'le requête. Fa maninona ary? Fa nga tsy zo manana avocat? Maninona ny avocat, ny mpitsara matahotra? Ny miaramila moa tsy tenenina intsony, be dia be ny officier matahotra, voara-maso, tena mampatahotra, mampangovitra ny zavatra misy. Ino moa ny sarintsarin'ny novelas atao hoe mody mandeha mihinana masikita e, mandeha am'izao e. Eo no tiako tsindriana kely amin'ony hoe fetintsika silamo androany a. Gaga a, ty fombantsika silamo no tena hatramin'ny 91 a, indrindra antsika tana Diego, toetrantsika tsy manjary, izay misolelaka ampidirina ny fivavahana ny politika. Tamin'ny 91 a, no nilatsaka Andriamatoa Ratsirahonana, de mody noentina tao amin'ny mosquée. De nanaraka an'iny daholo taty aoriana, isaky ny manao zavatra de atao fitaovana zany silamo zany. Androany a, zavatra fety lehibe ho an'ny silamo a, de misy minisitra hoentina, tsy hay intsony iny na vita hotoba na tsy vita hotoba a, de hoentina ny vavaka ny kisoaly moa hozy fitenintsika zay a, de iny nalaina sary atao style, tena fomba fanaovana an'le fivavahana hita mihitsy hoe am'le tsy fifanajana zany eo amin'ny silamo. Miala tsiny koa e tena an'ity Pastera, hitako sary koa tamin'ny herinandro. Ingahy PRRM, ohatran'ny tsy haiko na voaantso moa izy iny tery ambonin'ny alitara, asa nanao discours izy iny, de miaraka amy garde du corps, de mitsaro-tava, de miaraka amy kalachnikov, nefa mpiandry le rangahy, mpiandry. Za moa tsy mahafantatra firy, tsy mahay zavatra betsaka amin'ny fivavahana, pastera, fa ankiniko aminao hoe raha ny fahazahoako kely an'izany zany alitara zany zava-pady, zavatra manana maha izy azy, zavatra hoe fihavanana no hoentina ry ambony alitara, fifankatiavana, nefa basy no hoentinao ary ambony ary, nefa ianao milaza fa mpiandry. Inona moa ny antony tenenako zavatra roa zany amin'ny resaka fivavahana? Na le fivavahana ary ataonareo tsinontsinona, ny zava-masina ataonareo tsinontsinona, vao maika le firenena izay efa hita ny zavatra ataonareo. De androany isika hiditra amy krizy lalina indray rehefa sahanareo mikitikitika ny HCC, nefa ny HCC tsy nandrava ianareo izay nanomenareo fahefana. Dikan'izany ane efa tsisy arofanina ntsony eo Madagasikara e, tsisy arofanina ntsony eo Madagasikara, tsisy zavatra atahorana ntsony zany e. Tena nomena ampelatanan'olona le fahefana, izay olona tsy matahotody, tsy matahotra mifankaratsy, tsy matahotra nininona, tsy matahotra nizaniza ntsony. Zay le nampiteny anay hoe ho pire noho le teo aloha reto olona reto. Tsy fankahalana anareo zany re olona e, tsy fankahalana anareo velively zany, fa ny zavatra ataonareo ny mampatahotra anay, mampahonena, ohatrany hoe tena pouvoir sans limite tsony zany ny anareo, tena misy manana pouvoir sans limite, tsisy arofanina le firenena, ny mpitsara, ny miaramila rehetrarehetra matahotra ianareo mitondra. Satria maninona? Matahotra ho vonono zay tsy maka vola moa, fa tsy maintsy zany ve le fanovana ny andriandriantsika eny? Be de be nareo androany mbola mitehaka, satria zay manodidina an'le fitondrana sy mahita hirika, mahita hoanina kely ao am'le fitondrana iny, mitehaka daholo ato amin'ny Facebook miaraka am'le compte fake rehetrarehetra. Fa tena hoe le vahoaka mitrongy voaomana any ny manahirana. Raha pitso afaka pitso andeha amin'ny fifidianana, anamafy io fitondrana io ry zareo amin'ny alalan'ny fifidianana, rehefa avy eo anao ny tsy fanao rehetrarehetra, mitohy izao gaboraraka zao. De fanontaniana mipetraka: iza ny hijoro, iza ny hiaro ny vahoaka malagasy? Zay zao ny tena natonga anay hoe andao pastera hiteny ihany androany, satria le rapitso le zavatra fantatray tsy hanova ninoninona ny fitenenanay androany, fa adidy masina ho anay no miteny mba ho tonga saina ihany ianareo député sasantsasany zay mbola manana etika ho an'ny lohany, mino fa hijoro anareo amin'ny hevitra anareo eny e, na dia fa be de be ary manao polo maitsomaitso, tsy manino zany, fa tadidio betsaka ny teo alohanareo ato amin'io toeranareo io zay tsy nanao ny tsy mety tamin'ny firenena. Aiza ry zareo am'izao? Sao de ahiahy tiako, sao de rapitso afaka pitso miongana io, fa tena tsy hanaovana indra fo itsony. Reto mpmamadika palitao reto. Tena tsy tokony asiana indra fo tsony ary ny Malagasy tokony manisy indra fo an'izany satria ny ho avintsika, ny ho avin'ny firenentsika, ny ho avin'ny taranakatsika. Zay ny olana eto. Tsy za, tsy pasitera fa ny ho avintsika, ny ho avin'ny taranakatsika retraretra efa simba io, mahay simba. Itsika tokony hanomboka hanorina, hanavotra. De nefa zao tsika asiana resaka foana hoe le fitondrana teo aloha nanimba an'io, le fitondrana teo aloha nanao an'izao. Eny e, efa fantatrika na tsika na toa tsika nanongana, nanongana an'le fitondrana teo aloha, efa fantatsika daholo ny tsy nety nataony. Rehefa tonga eo ve tsika, tsy handeha hanarina le tsy mety ve ny nataontsika? Sa handeha hanapotika? Vao maika hanatrotraka ilay firenena. Faraparanako ny ahako Pasitera satria misy mampiahiahy ihany kosa ny zava-misy koa satria misy ngarainy miseho hoe super président tena mitodika amin'ny PRRM aho amin'ity a, na ianao complice na ianao a misy hamely. Tsy fantatro, ianao mahafantatra anazy PRRM a. Tsy tongatonga ho azy ny discours-n'ny sasany hoe tandremo anareo amin'le karana tsy mila mankahala karana zao zao zao. Tampotampoka eo a, misy ihany a miomana hilatsaka quelque part. Ho an'iza zany ty zavatra ty? Tena mino ve ianao PRRM fa ho anao anaovana ny zavatra ty? Tena ho anao 100% ve le izy? PRRM ihany moa no resaka antsika eto fa tena miala tsiny tsy hoe ianao rery Colonel Michael. Saika adinoko le izy. Kay tsy PRRM le rehefa miresaka PRRM kay dimy lahy le izy Pasitera. Adinontsika foana fa manana filoha dimy antsika amizao. Izay payena ny volam-bahoaka. Raha manendrikendriky, tsy hoe manendrika ianao zay Colonel Michael, zay PRRM, fa aminareo dimy lahy mitodika. Satria ianao PRRM, ianao Colonel Michael, ianao ny ataony zalahy sorona izy retraretra e. Fa mino aho, samy manao ny ataony io, samy manao ny décision-ny. Satria ny perquisition Makery, indraindray ianao PRRM Mickaël ary a, tsy mahafantatra an'ilay izy, nefa ianareo midimy lahy ao ihany mahafantatra an'ilay perquisition. Rehefa mitontona ny zavatra maimbo, dia any amin'ny PRRM, any amin'ny filoha, any amin'ilay mpitondra. Dia ao koa manao manoeuvre avy any amin'ny Assemblée nationale. Dia rehefa mitontona eto amin'izy, enao PRRM maloto. Dia androany, tena mametraka fanontaniana aho aminao PRRM hoe, tena misy ingratitude ve? Raha ohatra ka ho avelanao izany an, fanitsakitsahana zany HCC zany, izay nanomenao fahefana, enao ihany niteny hoe tsy azo ahongana hoy HCC, sa hoe lay filohan'ny HCC ihany azo ny maha HCC anazy de protégena satria iny ny miaro, iny ny fampihinana tombotsoa masaka sy ny manta, fa ny ankoatr'izany zany an mpanatanteraka. Any ny resaka, inona no tianareo hatongavana? Alohan'ny farany an, hozy tiako ny Ray ary. Manahirana. Rehefa nandeha moa ny tsapiky tany Tuléar aho, misy namana ilay colonel nalaza be teto a, zay niahiahianareo a, hanao coup d'état sy te hamono anareo a, natao daholo moa zay nandoto anazy a, fa ny mahagaga, todika miaramila rehetrarehetra, aiza re resaka fraternité, solidarité entre frères, tandroka aron'ny vozona, rehefa ny namanareo a, misy mercenaire vahiny mi-torturer izy any am-ponja. Aiza ny solidarité anareo? Tena efa tsy misy maha izy azy ve i Madagasikara? Tsy manana ambom-po intsony ve isika? Tsy aleo ve isika samy Malagasy manao règlement de compte-tsika? Toy izay ho entina ny vahiny mi-torturer ny Malagasy. Zany tena mbola haute trahison. Todika ihany amin'ny HCC an. Raha za ianareo, alohan'ny tonga ny azy, de ataovy tonga ny anareo. Efa henonareo daholo ny tarainan'olona. Rehefa hanao tsy ara-dalàna izy an, ianareo mbola niara-dalàna. Ianareo ihany no mahafantatra, teto zay nametraka fanontaniana 3 herinandro zay sa 2 herinandro lasa hoe aiza ho aiza ny légitimité sy ny légalité n'izao fitondrana zao. Fantatra va tsy misy fa ianareo tao amin'ny HCC nanome décision politique nametraka an'io hoe PRRM zany. Ianareo no tompon'antoka amin'izao rehetra rehetra zao. Inona moa ny andrasanareo tsy mandray fepetra? Enja, fepetra henjana. Sa andrasanareo hoe soloina daholo ianareo? Zay vao hoe aa samby hiala nenina izy ity. Zay ny ahako Pasitera somary lavalava kely sady nentim-po, ialana tsiny an, satria le fahatezerana moa eo ihany fa le amin'ny fiarovana ny tsy rariny sy ny fanambakana ny Malagasy mihitsy an no mankarary fo. Nefa tsy sahy mijoro na ny mpanao politika, miandry toerana daholo, miandry nomination. Ny mpiasam-panjakana moa sy ny miaramila sy ny mpitsara moa fa matahotra. Efa ireo kosa nazava ny tena amintsika hoe tsy hainareo an ny ao ambadika nay ato an, ny fianakavianay an mangovitra isan'andro. Iny zavatra tsisy dikany, mety hoe resaka mananiany any amin'ny WhatsApp de efa preuve fa atteinte à la sûreté de l'Etat na coup d'Etat. De tsy mahazo mananiany amin'ny WhatsApp intsony zany ny olona fa iny lasa preuve concret amin'ny coup d'Etat. Fitaovana ny fitsarana amin'izao gouvernemanta zao. N'inon'inona teneninareo hoe mandeha amin'ny fahamarinana e, bulldozer e, miady amin'ny tsy rariny e, tsisy zavatra tsy rariny zany iadivana zany eo. Maimbo daholo ny eo. Na ny vola miresaka na ny basy miresaka. Zay ny zava-misy eo Madagasikara. Zay ny ahako Pasitera fa sao dia lava loatra ny antsika androany. Ok, merci Moustane. Averina kely amintsika mpanaraka ny pejy ny anton'ity live androany ity dia ilay lohateny eo hoe coup d'état institutionnel. Inona le coup d'état institutionnel? De zao hoe misy zany fikasany ny ao amin'ny Assemblée nationale. Qui dit Assemblée nationale, fantatrareo fa ny PAN zany no zany ny alanatsiny amin'ireo Assemblée nationale, fa lasa hoe Assemblée nationale no voatonona, fa ny tena investigateur dia ny PAN zany, izay anolona tapitapika eo miazakazaka olona anakiroa ao amin'ny HCC. De jereonareo tsara le incohérence hoe io fa tsy ananana fitokisana ntsony ve zany ny HCC ka soloana ireo olona ao anatiny zay ny reconnaître an'ity régime ity? Ary anareo tsara le genèse an'le tantara. Sinon mato zany ny HCC ny reconnaître tampotampoka teo ny légitimité an'izao fitondrany zao, misy inona zany tao? Ianareo no mandinika. Mato soloana de tsy azo antoka na mpanohitra na olony Loranjy zay moa zany le logique, d'accord? Areo tsara le izy ay hoe satria io no nampandany any Andry Rajoelina sy ny forongony tamy fifidianana teo aloha. Raha ny logika zany tamy voalohany de ny hoe raha vao io HCC io, fa HCC tsy manjary, atsika rehetra samy miady an'izany daholo hoe ajano raha vao daholo ny institution rehetrarehetra. Tapitapika eo nefa ny rétrograde monsieur Michael Randrianirina, de hoe hanao fanambarana ny HCC zay noravako omaly. Mamerina kely amatsy hoe mba ho azonareo le hoe inona le ketrika ao ambadiky lay coup d'état institutionnel am'izao fotoana zao. Zavatra noravanao ve no mireconnaître anao officiel? Raha ny tokony ho izy zany tamin'iny fotoana iny, tsy tokony mipotra tentsony ny HCC hanambara hoe manomboka androany dia izy dimy lahy no filohan'ny androm-panjakana. Fa maninona ny tonga teny any izy dimy? Naninona tonga teny any ny HCC nefa noravana la veille na quelques jours avant? Za zao raha ohatra ka roahana amy toerako hoe ianao zany tsy responsable ty birao ty intsony, voaroaka ianao, ok, angoniko ny entako de lasa za. Efa lasa manao vakansy ary amoron-dranomasina ary dia za ndray avy eo natsonareo avy any minome ny chef de service ao ambanin'ny fiadidiany ilay birao zay tsy ananako fahefana. Logika ve zany ozy nareo? Dikan'izay mato mbola nanana lalana hiteny reto HCC zay noroahany anareo reto, misy zavatra natao tamin'ireo HCC reo zany. Tsy fantatro hoe inona le zavatra natao azy. Ianareo samy ina daholo reny mety zavatra mety hahatonga an'ilay HCC zay noroahana ho afaka ny teny indray. Vous êtes intelligent, il y a deux options, anareo ny mahalala hoe izy am'ireo option reo samy mety possible izy roa, fa tsy any ny resaka fa avelako any. Vita ny ilanareo azy de ny firanareo ohatrany CRPR izy nanomboka teo, de nisy an'le anaky telo nesorina ny azakazahana ohatrany tsy naikena, de hoe ka zay natsona fotsiny eto mba hitondranareo makany amin'ny anina, de maramila no nentina mody hoe sécurisena ny zareo telo. De nanao démenti izy telo hoe non, tsy araky ny sitraponay ozy izy ny nanesorana anay fa misy pression. Avy eo de misy démenti, lasa kilalao-jaza le firenena zany hoe lainga no hitondrana ny Madagasikara, lainga tsako ny teny an'izany, nefa lazain'le rangary hoe mpandainga. Iza ny mandainga amitsika? Iza ny mamerivery ny vahoaka malagasy? De hoe sécurité nareo de mody mba asiana miaramila miaraka aminareo. Ary ao le genèse, aza mody, aza mora manadintsika vahoaka malagasy. Ary ny rôle anay sy Mostany eto dia ampahatsiaro anareo zavatra voatsy ela. Avy eo amizay nandeha niazakazana tampoka koa le CENI. Nametra-pialana daholo ny CENI rehetrarehetra afa-tsy ingahy Thierry, raha tsy diso aho. Izay fantatrareo tsara fa iza io Thierry io sy ny tantarany sy ny zava-bitany teo amin'ny CENI. Tsy la zavatra be dia be aho. Tsika samy olo-kendry daholo a, il suffit de chercher sur Google et Facebook de anananareo ny valiteny. Comme par hasard, ny anankiray ihany tsy ny démissionne, ary le anankiray tsy ny démissionne ilay notendrena. Fa reo ambin'ireo a miala tapoka. Mba fantatrareo moa ny avantage n'ireo olona mpiasan'ny CENI reo sy mpiasan'ny HCC reo? Sauce, sauce, sauce. De tapotapoka ave zareo, de tena hoe: "Ah, ohatrany tsy tiana intsony ndray le avantage", fa ihany zay. Attendez, attendez, fa inona zany nampiala an'ireo koa? Anjaranareo maminavina option roa: soit la méthode douce, soit la méthode hard. À vous de interpréter les choses. Toizatsika ny tantara, miazakazahana amizay, de nisy problème hatrary amin'ny ordre holafitra fanaovan-gazety, natao daholo ny mikimaky rehetrarehetra hoe tia ny solontena zao, mba hoe vaovao zao ny CENI. Ahitanareo makaizy ty revy ty, mialatsiny amle fomba fiteny, miazakazahana zao tsika zao a. Dernière pièce amle puzzle, ny Assemblée nationale hanova anankiroa amin'ny HCC. La boucle est bouclée eo zao vazaha. De eo zany mampieritreritra hoe tsy mahazo manongana ny HCC, fa ny Assemblée nationale ma afaka manova izay, araky ny teny mostarina teo hoe fa maninona alavay an'le hoe tokony amoaka didim-pitsarana ny am'le requête novana. Hitanareo logique ave zany? Alohany amoahana an'le didim-pitsarana an'le requête novana, on change ny olona zay hamoaka didy lavay. Raha mba taorina izy, de mety mba ho zay hoe aa nareo kosa raha tsy nareo kosa mba fa mila vaniny. Fa possible ave hoe za zao président tribunal, juge eto am'ity lapapitsarana ity, de misy afera mamay be, de za nanao ny ankety, za nanao ny rehetrarehetra, raha pito tsy voaka ny didim-pitsarana hoe meloka sa tsy meloka le olona io, dia tonga amizay le izy raha pitso namoaka didim-pitsarana androany affecté. Azonareo ve izy hoe mivoaka ny note de service hoe affecté anao, monsieur le juge, fa olo-kafa no hamoaka ny didim-pitsarana rapitso izay tsisy fantany zay bisy bany io procès sy affaire io? Tonga de kopy nareo zany hoe misy zavatra tsy milaminy zany e. Tsy mila mianatra droit akory zany e, tsy mila mianatra politika zany, fa c'est clair comme l'eau de roche. Dikan'izay aminay de misy ingérence ny pouvoir législatif amin'ny pouvoir judiciaire constitutionnel. Izay lay coup d'état tenenina eto, ingérence ny pouvoir législatif aty amin'ny pouvoir judiciaire na constitutionnel. De tsy mahataitra atsika zany, fa ozonareo hoe aa ka izy no eo tena manotafady zany raha mbola fanjakana lazainareo fa tan-dalàna Madagasikara. Izay le zava-misy am'izao. Sao hoentinareo ndray fa nga moa tsy azo soloina? Oui, fa tsy amin'ny fotoana zay tiavanareo azy, tsy amin'ny fotoana zay tiavantsika azy, fa misy lalàna mifehy azy io. Zay ny ray ny ahy zany, dia ny malasa ny saiko de ity hoe misy teninga Ousmane Sonko tamin'ny aferany Sonko, mbola idirako fa misy zavatra ifandraisany am'ity io mantsy, hoe: "Ne confondez pas la force du nombre avec la légitimité du droit", hozy izy Sonko teo amin'ny Assemblée nationale sénégalaise. Eto amitsika zany de rapport de force no lasa droit. Averiko, ny rapport de force ny droit, hoe za be ozatsy, izaho ny tompon'ny fitondrana, izaho no manana ny russe, izaho no manana ny basy, za no manana ny vola, donc c'est moi la loi. Mampatsiaro any Jean-Luc Mélenchon hoe: "Je suis la République", ozy izy Jean-Luc Mélenchon manoloana ny procureur de la République. Sofa le procureur de la République am'teny hoe: "Non, vous n'avez aucun droit sur moi", ozy izy le procureur. Zany ny lehilahy zany e, tsy hoe be vavabe anao Jean-Luc Mélenchon hoe: "Ah, je suis parlementaire." Et alors, parlementaire anao, fa za procureur de la République. Fahefana roa samy hafa zany, fa tsy hoe ianao rehefa parlementaire de tu as le droit sur le procureur de la République. Fa any amitsika ny parlementaire afaka manindry ny fitsarana, ny agent de l'État amy justice. Io vo nyteneny mostanina teo nampanao requête anareo populaire zay, misy antony iny. C'était une sorte, mialatsiny amitsika mpanaraka ny pejy sy fanorana miabo, piège nataonay iny mba hitsapanay hoe aiza l'état de droit Madagasikara. Requête populaire nahazo sony be de be tsika, ary isaorana anareo fa namaly nareo. De nanao fanampy zahay oety no ahitatsika ny misy mbola misy fanjakana avy eo Madagasikara, fanjakana dans le sens hoe digne de ce nom. De araky ny fomba fanao dia tsy maintsy naka avocat zahay hanatitra le requête populaire eny amin'ny HCC. Tsy misy na iray mifona aminareo ordre des avocats nanaiky hanatitra ny requêtenay satria ils ont peur. Ils ont peur de qui? À vous de répondre. Izy no atahoran'ny avocat zany? Hoe ny justice zany matahotra pouvoir inona? Soit exécutif, soit pouvoir législatif. Dikan'izay zany a, tsy misy séparation de pouvoir ao Madagasikara, fa sous tutelle ny justice eo anylohan'ny exécutif fa tsy ny législatif. Donc tsy ara-dalàny zany. Avoay amizay le hoe aiza le légitimité de droit anareo? Sa nareo no manana ny nombre sy ny force, de vous avez le droit dans vos mains? C'est plus une république, république bananière zay zany le izy. Azonareo ngamba le logique ambadiky le izy. Izay nanaovanay le requête ho prouvenay aminareo vahoaka malagasy fa misy mizana ny tanilaila ao, ary ny fahefampitsarana de eo ambanin'ny fahefany exécutif sy ny législatif, araky ny teneny mostana teo hoe super président. De iza ny mpavandy amitsika? Iza ny mpavandy? Donc je me pose la question zaho raha manatombotsoa Jean Luc hoe fa iza loatra io mpanina io no afaka miimposer ny loi mediana sy ny persiana izy, ka na ny PRRM aza mitazam-potsiny ny aniny anao, monsieur le colonel, teo anatrehan'ny HCC zay narodanao avy eo, nefa ny nataonao réanimation de velona atao amin'ny salle de réanimation hoe hiaro ny soi-disant lalam-panorenana. Ao anatin'ny lalam-panorenana angamba raha tsy diso hoe misy ny séparation de pouvoir, nefa raha fa fijerinay azy ianao tsy mahateny, tsy mahajoro miaro an'izay séparation de pouvoir zay, fa misy olona manana ny atao hoe omnipotence Madagasikara. De eo indrindra mampalasa saina anahy fa maninona no manana an'io fahefana extrême io olona io. Andao nge tohizatsika lay raisonnement e. Raha matadidy anareo a, tamy dian'ny délégation ny fanjakana taty à Paris, tany à Paris, za moa tsy any Paris, dia nisy fotoana nametraka fanontaniana aloha tamy resaka famatsiana soliky, zany hoe resaka programme gouvernemental, calendrier, agenda gouvernemental. C'est le président de l'Assemblée nationale no mamoaka ny résolution hoe efa amin'ny vao ohatra ao a, de efa hisy ho tapitra ny fiarahana amin'ny mpatsinjara ny solika ohatr'izao. Ohatran'izy indray ny ministre ny inona moa ty, ministre ny énergie sy ministre ny soliky. Wow, super doué kosa izy a, polyvalent be le dala. Ay ve ny président l'Assemblée nationale no mamaly ny question ny exécutif e, avec agenda précise? De atao inona zany le ministre etsy amin'ny laletsy haingokaingony fotsiny? C'est pas fini. Nandeha ny resaka hoe ahoany reto miaramila russe reto? Iza ny tokony hamaly an'izany? Ny filohan'ny tafika. Iza no filohan'ny tafika am'izao? En l'équivalence de tokony filohan'ny PRRM, satria izy no fahefana misolo ny filohan'ny pirenena, de tsy filoham-pirenena ary izy amin'ny hoe lehibe ny tafika. Azafady, iza ny namaly? Président ny Assemblée nationale. Wow, haika ingareny koa zany ny ministre ny défense. Araonareo tsara le izy a. Avoakany tsara, ah zao zao zao, ah misy français be de be eto, miaramila français, wow, izy koa zany service de renseignement général. Ny chef d'état major tsy nahita teny, ministre ny défense tsy nahita teny, ny PRRM tsy nahita teny, ny filohan'ny assemblée nationale no namaly. Roa zay. Ny amin'ny resaka ty HCC ty indray, de io no tenenin'ny Mostana teo, nanazavainy teo le izy. De ny ahy zany ny mahalasa saina ahy de ty hoe, iza marina no, inona marina no mahatonga azy manana an'io omni potence io. C'est pas une question anodine. Sa ve, aleo tsy maninona raha teneninareo manao théorie de complot, fa j'endosse, sa ve efa zay mihitsy le izy hatramin'ny voalohany fa PRRM atao eo fotsiny aloha? Tsy fantatro fa. De tonga amizay ve le fotoana hoe sa amizay letsy e? Un peu à la, on veut faire un peu à la Ousmane Sonko à l'inverse, satria araky ny feo mandeha zany Ousmane Sonko amizao fotoana zao a, tao anatin'ny quelques heures fotsiny tonga de démissionnaire ny premier ministre, de avy eo lasa de miverina député, de avy eo lasa voafidy panina, de nasaina nametra-pialana ny panina. Grave be le izy à l'africaine. Dia efa mandeha ny resaka ary eto tsika hita d'ici quelques mois mety hametra-pialana ny président ny Sénégal. De ozy ny olona hoe cinéma hono, mbola samy ahita aloha, cinéma hono io a, mody miady izy roa de am'izay fotoana zay zany a, satria azadino fa i Ousmane Sonko ny tompony Pastef fa tsy Bassirou Diomaye. Dia le zalahy raha jerenareo tena ola docile be, miezaka ihany izy mampiseho, fa hitanao mihitsy hoe il vit sous l'ombre d'Ousmane Sonko. De manaraka an'iny hatramin'ny maly, de ohatra hoe ohatra misy zavatra mandinodindona anazy zany hoe sa ve zay koa le izy rehefa tena zoina? Satria raha za zao ny patron a, ka manao adalàna ny olo ambany firezako, tonga de daroako ialahy na tonga de saziko ialahy. Fa matoa za tsy samy daroka anao ary tsy misamy manasazy anao ao raha, qui est le boss et qui est le serviteur eto am'ity régime fanavaozana ity? Fa zadino fa misy ny atao hoe leader informel ary misy leader formel. Ny leader formel de le olona tendrena, fa ao ambadika ny tena tompony fahefana. Tsy fantatro, mampalasa lasa mandeha be mihitsy ny saiko sy ny eritreritro hatramin'ny isian'ny affaire Sonko iny, de za hoe ohatrany hafahafa. De nanao fananina mihitsy aho, oui, je l'admets, misy fomba fiteny française hoe il faut prêcher le faux pour savoir le vrai. De niraparapa daholo ianareo comité de soutien hoe pasteur ratsy loha, tadiavinao isaraka ve izy roalahy? De ono aho mantsy an'le olona hoe misy anie ny olona efa misaraka ao am'le tokantranony, fa mbola ny andro ny divorce isanao andrasany e. Efa tsy mifampiresaka izy ao an-trano ao, efa manao chambre à part ny ray efa mahandro sakafo ary amin'ny ilany, ny ray efa mihinana ary amin'ny ilany, mandeha ny daroka any an-trano, de rehefa mivoaka ny trano de mody mifampitsikitsiky hoe famille exemplaire. Fanao ny olo zany. De zany lazainareo fa mampisaraka, nefa le olona efa hatramin'ny voalohany misy faille à l'interne, et ça se voit même tamin'ny fanendrena ny ministre tao amin'ny lapam-panjakana, fa nandeha daholo ny teny ratsy tamin'ny fanendrena ministre hoe quota, quota, quota ho za hoe gouvernement de cohabitation hoa io fa tsy gouvernement d'unité nationale. Et à un moment donné ny gouvernement de cohabitation tsy maintsy fissuré, satria mivoaka amizay ny tompon'ny fahefana sy tompon'ny teny. De me daholo tsika zay tsy ny commentaire misy an'iny resaka ale hoe karana, sinoa, japonais, fa io azy ao be ny eo-pon'ny olona mivoaka ao ambavany. De ozy nareo dérapage ve reny teny reny? Non, tsy dérapage reny, ça veut tout dire, lapsus révélateur. Sa ve tonga amizay le fotoana mila préparena ny terrain? Dia qui dit préparer le terrain. Zay de ny mahalasa saina de hoe isika ve mitodika amin'ny CENI a, mitodika amy PRRM? Est-ce que vous préparez une élection ou est-ce que vous préparez une sélection? Averiko indray: moa ve ianareo CENI sy ny Refondation manomana élection, ataoko amy teny français satria misy jeu de mot izy, sa ianareo manomana sélection? Hainareo mahasamy hafa ny sélection? Mitovy am'ireny mpanao sélection na sélectionneur na foot reny hoe: bon, aleo za mifidiny équipe anao baolina, ianina ataoko remplaçant, mody miditra aloha ianina, fa le tena favori ary amy farany a, eo amy 10 dernière minute ampidirina amizay le enjana, de efa reraka dolo ny adversaire, de mitsofoka amizay le tena tompo toerana, fa miala amizay lay nasaina namizaka le olona fotsiny. Zany ny atao hoe sélection. Sélectionneur ve zany nareo ao amy CENI sy ny PRRM fa tsy manomana élection? Zany hoe efa voafidy mialoha zany a ny zavatra rehetrarehetra, dia sous forme sisany élection. Za zany miantso ny Gen Z sy ny tanora hoe aza matory rakizy, fa ato amizay ny atao hoe haute politique. Aza lany andro eny Ambojatovy eny nareo, aza lany andro amina resaka hoe zao hoe concept. Efa tena efa niteny taminareo zahay hoe efa misoko manginy ty zavatra ty io, fa mipotra, manomboka mipotra ny sous-marin. Sous-marin tsy afaka eletika anaty ranomasina mandrakizay, fa un moment donné tsy maintsy mipotra. De rehefa mipotra eo izy, de mety ho gaga amizay nareo hoe aitsika lany andro fotsiny, nandany herim-po sy mondro kely tatao amy trakoto ay, ny tena tompon'ny sehatra sy ny micro ato amy rabe, de nareo efa lany pile daholo, le Gen Z sy le mpanotra ato amy Rakoto, fa tena mipotra amizay le rabe zay tompon'le ketriky, de anao efa lany pile ina tso moa nangovo entinao miady eo, efa lany valatery le izy. Zay tiako tenena aminareo hoe manomana élection ve tsika sa manomana sélection? Zay zany ny any no teniko, fa tsy hanao lavabe, fa misaotra ny mostana nazany vaovao tamitsika. De zay zany ny anton'iny requête nataona iny, hanehoana amitsika hoe tsisy raha mandeha zany eo. Fa le izy moa misy hoe meo porofo zahay, de zao hoe mena anareo ny porofo zahay mihitsy nanomana an'lay lay requête populaire pour vous prouver hoe scénario fotsiny io. Zay ngambany le izy, fa dia tsy hijanona ela, fa raha mbola misy teny ataony Mostana, de omeko Mostana ny teny famarana. Eny pastera, misaotra anao tam'izany fomba fijerinao zay a. Alohan'ny hamaranantsika anazy a, de hiteny zavatra ty fotsiny hoe alohan'ireo mpikaramanady, ataontsika hoe mpikaramanady, mpisolelaka hamala antsika am'izay video nataontsika, mino zahay mba manana eo am'le niveau ny zavatra nyresahanay ny hamalianareo anazy a, fa i tsy mahagaga moa ny hiteniteny foana rehefa avy eo a, fa tsara na hamafisinay tenenana alohan'ny anareo miteniteny foana. Araky ny lalàna de ny Assemblée nationale tsy afaka anala an'izany membre ny HCC zany a, na izany na tsy zany, ary tokony a zavatra telo ny tokony misy: tokony misy décret de constatation ny démission volontaire ny membre, ny décès a sanatria, na ny abandon de poste, zay vao misy an'izany déclenchement ny zany procédure zany. Nefa ny zava-misy am'izao a, de hoe en pleine contestation, misy contestation ao, de iny hosoloana ny membre, satria misy hiteniteny manko eo, bandeau vert, bandeau bleu, bandeau rouge, tsy haiko, bandeau noir, hiteny daholo ny rehetrarehetra, satria atsika androany ny sûr et certain hoe nanao attaque amin'ny ry zalahy. Tsy attaque anareo zany e, tsisy raharahinay anareo, tsisy raharahinay an'izany filohanareo zany, fa ny anay a, ny intérêt ny firenena manahirana anay, le firenena marary a anaovanareo anazy. Tsy izany a ny fanovana ny takin'olona rehetrarehetra. Zay ny tianay ho tsindrina. Tsy malahelo anareo, tsy jaloux anareo mpangoro-karena na mpanondrana volamena na mpangalatra ao amin'ny firenena. Tsy jaloux anareo izahay fa marary anay ny anaovanareo firenena. Zay ny antony mampiteny anay. De mahazo miteny, mahazo mamaly daholo moa ny rehetrarehetra, fa zay tsy azo, tsy voatery koa hoe hamaly ny rehetrarehetra, satria hitanay ihany ny vidéo sasany zay de somary nampome ihany fa aleo natao ozy PRRM zay hoe ndraindray ihany hoe mampime ihany ty Facebook ty e, atao fampomezany e, tena marina zany fa sady mome ny tokony ho tonga saina. Mankasitraka antsika rehetrarehetra, mankasitraka anao pasteur, ary finaritra antsika rehetrarehetra manaraka indray. Misaotra betsaka. Antsika rehetra zay no lava, zay no fohy, fa dia eto foana moa tsika raha misy vaovao dia mampilaza mialoha tahaka ny nataonay androany. Mirary soa antsika rehetra.